marina raha izy mihitsy nanontaniana e. Sady efa miditra iny izy. Manga mihitsy anie izany resaka reo telo mianakatso izany e. Ie, avy koa ndry aty mba miresaka aminay eto e. Sady misy zavatra anontaniana ndry. Fanontaniana inona izany reny e? Fananino indriny zao vao miditra ny trano e. Efa ho amin'ny 7 ora alina anie zao e. Mbola nanao devoir par groupe niaraka ny namako ary dada. Izay nahatara kely anahy. Ay ve. Everiko fa mbola nampiaraka tamin'iny tovolahy taniko. Tovolahy izy? Zary na sipa aza mbola tsy ananako. Iza ny malala anaka. Zay sy reninao zao dia mihevitra an'izany mihitsy. Ie, efa niverina efa manao sipa mihitsy ianao dia izany no antony nanontaniandrainao anao teoko. Ka fa mahazo mandeha makany amin'ny efitranoko amin'izay ve aloha izaho e? Mandeha any e? Izaho koa nga mandeha amin'izay. Efa hisakafontsika fa aza dia variana be ao nareo miravavy a. Fandry marina ve kely na tsaina mbola tsy misy olona miaraka amindry? Ny hoe miaraka aloha mbola tsy misy e. Fa misy bandy ray izay eky ihany a. Tiako raha mba izy no miaraka amiko. Dia izy amin'ireny namandry ireny araka izany a. Rodin sa Nathan sa iza? Olona efa hitandry izy fa tsy reny eritreretandry ireny kosa aloha e. Raha izaho aloha indry dia Nathan ny arahako e. Izy sady beshe no zanak'ampanana, tsy manetry voninahitra ny dada sy neny koa. Ka avela hoana aky izany resaka izany a. Ohatra amin'ny makamo be. Ndry koa ki, ina izao makamo amin'izany eo? Ka tsy tiako. Fa hono hoaizy indry amin'ny sabotsy ariva. Fa ahoana ki? Andao akitsika mba hiaraka hijery antsatonkalo any amin'ny sehamdelaka analakely a. Ohatra ny tsy mazoto amin'izany ki za. Indray ndao moa kia. Ka ty tonkalo indry ty mihitsy ny tsy tiako e. Raha zavatra fa dia nandeha. Orizy rovavy a, midina amin'izay sakafo e. Indray ki tsy mba mety miaraka amiko mihitsy rehefa hoe hijery teatra na antsatonkalo. Nefa izaho mandeha foana rehefa taritandry miaraka manao karaoke na ohatra izany. Ka tsy tiako aho izany. Tsy tiako be mihitsy. Ary andao amin'izay hidina hisakafo fa miantsona iny. Andandry tonga dia hidina fa tamy ahy e. Lasa ary ahy e. Fa mbola manao inona na tsaina ny tsy nidina niaraka tamindry? Mbola mikorofika ny akanjony ao izy e. Tsika tsy andry azy ihany fa aloha tonga dia sakafo sady za koa izany efa teatory fa reraka. Efa iny izy fa aleo miaraka amin'ny sakafo ihany e. Fa mbola nanao inona taondry? Dadanareo eto efa saika tsy andry fa tonga dia ina efa maika torony izy. Mbola nijery ny akanjo anaovako rapitso ary neny a. Fa hoaizy ndry rapitso? Andeha hijery antsatonkalo eny analakely ako. Fa mba meo etiko ry dada ilay 4x4 raray io a. Io eto fa mila mampiditra essence indry a. Efa ho lany mantsiny ao. Izany ve? Ka izany ry dada tsisy vola intsony e. Efa lany daholo ilay nomenao anafarany iny. Omeko 250 000 indry rapitso maraina. Inoko fa ampy izany rapitso e. Merci papa. Dia aiza izany ianary dada? Afangandry koa andeha rapitso. Mijanona atao trano aka. Fa misy namako tonga eo dia mila vola kely a. Bon. 150 izany no azondry. Dia tena saronao vola mihitsy feo ankizy ireo a. Tsy manana afa-tsy reo a. Tsy ampiafiko izany kosa aloha reo e. Sady tsy tiako ny zanako ambaniny zanaky ny hafa. Ka tokony tsy vola be ohatr'izany no menao azy ireo e. Neny koa dada ve mba manao izay afa-po anay dia tsy vola be re izany fa atony azy rovavy tsara e. Izay fa andeha atory a. Tena mahafinaritra ty tiavany ty a. Mba antsotsotra tsy mba misesta be ohatra ny retsy namandretsy. Hafa mihitsy izy. Tiako raha mba io ny olo tiako a.
fa tena manaitra fo mihitsy ny feoany tamin'ilay antsatonikaly teo. Midoboka tsara. Salamina Antsaina. Eo. Allô, maheno ve? Ahoana ozy ianao teo? Fahariana be ndry izany. Fa nga misy olana ny tena lasa saina be. Ohatrany tsy eto tamin'ny mihitsy izany fanahandry izany manko. Ka tsy misy olana fa sendra variana fotsiny ako. Fa tsara ilay antsatonikalinareo teo iny. Afa-po mihitsy a. Zany. Tsara izany rehefa afa-po ny mpijery. Indrindra moa fa ianao. Fa nahoana ny hoe za? Satria aleo izany ho any. Fa aleo amin'izay akiza ohatra fa hariva ny andro. Maizina koa tiany ny andro. Tsy avelako mody eto ianao androany raha tsy tenenao anahy ilay toy an'ilay satria teo ka. Teneno angany. Aleo amin'ny manaraka n'Antsaina. Efa hariva ny andro. Aleo andeha sady mbola lavitra iny Ambohimangakely hodiko iny. Andao ary fa ateriko amin'ny fiara ilay dia any anaty fiara no teneninao anahy ilay zavatra teo. Mety izany angamba. Ndriaky tsy miova mihitsy a. Mbola be tongodongo kely ohatran'iletsika tamin'ny classe de première foana. Iova ahoana ary moa za Hitako. Tia fiarako dia midira Tena tsara nge izany fiara ndry izany. Roviana ary avomba hanana ohatran'ity. Mety tsy hanana mihitsy angambako. Mbola azo elandray androany fa za maika fa tenenao amiko amin'izay aloha resaka nytenenina tao amin'ny CMD-laka iny. Dia ahoana re? Ho teneniko amin'ny veo itiko izy. Nefa raha sanatrika tsy tia izy dia ahoana? Sady olona sanakam-panan-karena be izao ve dia ity asa manitra kely ity? Asa soratra mba asa mpivelomako. Tia voaloza marina izy nefa misisika be ny lasako an'izany. Tiavina. Tsy valin'la mihitsy anie za lozany lamandray fotsiny. Sa miakatra sahady ny angam-panahy. Ka mbola mandinika amin'ny fomba ilazako andry amin'ilay izy nge za fa nga dia zavatra sarotra lazaina be izany ka manahirana be an'la ohatr'izao ka. Jery any tarihan'ny labogosy kely teo lasa boramena be jereo ary moa fa mbola iomezanao ihany nefa efa sady menatra ny sahirana. Ka ialatsiana mampimeko sady aiza koa nisy poeta sarokenatra izany. Tenenao ary fa tsy may an'latsony N'Antsaina. Raha tianao ho fantatra le tiany ho lazaiko anao dia jereo masoko ary tenio tsara ho anatin'io dobo mangakely fa misy litera 10 mety tomboka amin'ny te dia mifara amin'io dia vakeo fa ho fantatrao avy hatrany ny tiako tenena. Aleo ary aloha apakako sisiny ny fiara dia hijery ny masonao ahy. Zay tsy mahita ninina ao anaty masonao ahy tiavina. Ny fijerinao malefaka no hitako. Tsy haiko fa ohatra misy hery misintona izany. Eny akina Antsaina. Misy hery te hitondranao iteto ny tontolo atao boko. Tsy hainao ve hoe inona le hery ao? Tena tsy haiko tiavina. Lazao hafa aza asiana sary teny be ohatr'izany fa tsy takatra hoe. N'Antsaina. Ekenao ve raha hirahira sy antsa fitiavanao amponao ny foko? Antsa fitiavana ahoana? Fo maika tsy azoko ny tianao tenenina. Eny ary. Aleo tsoroko. Tianao n'Antsaina. Mbola ray kilasitsika no efa babinao ny foko. Efa rendremana tao anatiko tao momba anao rehetra. Jambenanao ny fitiavaka tsy mahita afa-tsy ianao masom-panilo ny foko. Tiavina. Tia hoe ianao? Eny n'Antsaina. Tiako ianao. Ka raha toa sitrako ny hiaraka amiko dia eny no lazainao. Tampoka be amiko izany ry tiavina. Aleo aloha mba handinika kely ka. Izany valeko ihany ny fitiavan'lahy rehefa mihaontsika. Eny ary. Miandro ny fitiavanao foko adalanao. Aza matahotra lahy fa tsy ela ihany dia omeko valiteny ka. Fa aleo tsika andeha amin'izay fa alina ny andro.
Herinandro sahatsy izay nitoriny tiavana fitiavana. Sarotra amiko aloha ny tonga dia anaiko ny fitiavana. Inona dia tiako kokoa azy izy. Tiavana. Dia ahita mafy anao azy izany. Dia ho eo anilanao. Dia ho fihinao eo atratranao. Inona ro malasa saina foana ny natsaina eo amin'io zaridaina io? Efa ho herinandro izay dia eo amin'ny rozy foana. Aleo atomboka dia anontaniako. Mahazo mipetraka eto akaikinao eto ve zary natsaina? Ie, mipetrana iny. Sady zara teo tsy misy namana. Ka izay indrindra no antony nanatonako anao. Tato ato izay ianao hitako mitoka ny rereto foana. Sady lasa saina be izany a. Misy mahazo anao na misy zavatra manahirana ny sainao? Ka tsy misy mahazo hafa, misy zavatra mahalasa saina na fotsiny. Inona mahalasa saina ny zanako? Teneno aneny raha misy manahirana. Aleo aloha areriny neny izany. Mbola tsy fotoana tokony tenenako an'izany aminao izao. Teneniko eny ihany rehefa tonga ny fotoana e. Teneno amiko anaka. Tsy haninona indriny aho e. Haiko mantsy fa misy olona tianao na miaraka aminao any. Endry neny a. Misy olona tiako be izay ihany fa mbola tsy miaraka izay. Olona ohatrany ahoana izany? Ny fari-pahaizany, ny fari-pananany, ny mombamomba azy rehetra mihitsy e. Izy izany bandy tsotsotra fitafy sy fihetsika izay. Ny fari-pananany tsy dia haiko loatra fa haiko fotsiny izy hoe manana baka plus. Tsy andraranao hoe aza manao fitiavana anaka fa fidio tsara izay tokony ho finantonay a. Sao apetry voninahitra anay sy ny drainao? Aza matahotra ianao roneny a. Tovolahy endry sy misaina raha hitiavana. Inoko fa tsy hanana baraka anareo mihitsy izy e. Izany fahendreny izany io ihany fa mba zanak'olona misy atao iarahana fa tsy reny zanak'olona mitsipozipozy ireny andaniny arenantsika fotsiny ireny. Neny a, ny fitiavana anie tsy voavidy ny vola sy harena e. Tsy voafetra amin'ny fari-pahaizana. Dia efa miteny ianao anaka fa hiady amin'ny rainareo ianao raha olona tsy misy dikandrehitra io ny olona miaraka aminao a. Dia miteny izay. Neny a, ny olona rehetra na dia farak'izay tsy manana aza dia misy dikany daholo. Tsy misy olona tsy misy dikany izany e. Dia ataovy eo nie e. Ho hitanao ny anaovandrainareo anao. Izay fa andeha hanokona sakafo aloha. Endry reny a. Tsy ahasakana ny fitiavako any tiavana kosa aloha raha izay voninahitrinareo sy dady e. Tiako loatra izy. Ary tsy tia afa-tsy izy tsony ny foko. Alefa hiezaka iaona aminy amin'ny herinandro ity dia lazako ny fitiavako koa izy. Sady te ahita mafy azy koa izany a. Ahory fiantsa, nantsaina, mba tsy ianao kely fa mavezatra dady e. Ho avy re, ary mba tonga aloha enao izany androany e. No dia aloha mihitsy aho fa tena mahatsapa horeraka sy vizana dia sady nividy an'ireto sakafo reto e. Ohatra ny efa lany mantsy le ao anaty vata fampangatsiahanako. Ie, zara vao saika teny taminao mihitsy hoe efa lany le ao, indrindra le orita tsy misy tsomo mihitsy. Ay, ianao efa nitondrako. Ka nijery tao aho tamin'ny maraina dia hitako tsy misy tsony tao dia izay no tondrako. Fa izy roa vavy no ianao no mitsena. Lasa mivoakandro zareo e. Dia mbola tsy miverina ihany hatramin'izao nefa nilaza ho vetivety dia hiverina. Mila arahana maso tsara reny zaza reny fa mitady aditra mihitsy a. Mipetraha aloha ianao fa misy resaka ataoko aminao mahakasika an'izay teninao izay indrindra e. Ohatra resakinona izany. Tonga tena izao fa za sady mbola hisy olan-kanjo e. Tsy karotra ohatry ny hafahafa tao lasalasa saina izany ho ana-tsaina tato ato dia nanontaniako izy. Ie. Dia inona hono no mahazo azy izany? Tena manomboka mitsiry mihitsy ny fitiavany zanakao e. Misy an'izany tovolahy izany any tiany hony. Normalina aloha raha manomboka mitsiry fitiavana izy.
ao anatin'izany tsara raha ny taonany fa mba ohatry ny ahoana moa zany tovolahy zany any fari-pahaizany sy ny fari-piainany ray aman-dreniny dia tsy haiko fa zara mba nanontany an'izany taminy fa tsy mivaliany tsara ay valy teny biraingana ny azoko hoe ny fitiavana tsy voavidy vola sy harena izany zazadala mihitsy iny rehefa tsy misy harena inona ny velomana io aza aloha dia tsy anaiky mihitsy raha zanak'olona mahanitra kely ery no akavady azy tsy tiako hijaly amin'ireny ny zanako dia mimana tsara tsika fa ohatra ny tsy anaiky an'izany raha inatsaina hafahafa raha mifamaly ny azay tena tsy mitovy mihitsy izy sy fiantsa tsy anaiko hoe te hitady raha amiko anga iza no tediavino hafa-baraka eo fakifaky n'olona rehetra io no hiditra fianakaviako dia mimana tsara aloha tsika amin'iny hafa mihitsy manko fahitako fomba fisainan'iny zazaray iny zao teneny izy dia asay voentiny aty izany tovolahy zany jerena dia nyzao mbola tsy lasa lavitra zao rehefa tonga eo izy dia tonga dia teneny fa tsy ahiliko ao aty amiko foana eny sambatra be aky tsy naposiko hoe ndriko ty zany dia raha mivaleko hoe tsy zany dia ahoana ozy elaka tsy haiko fa angamba maizina amiko izao tontolo izao dia tsy hitako tsony ny lalana mody makany aminay za koa dia hoe tsy ahita lalana mody tsony elahy tena marina mody entina nababoana amin'ny foko fotsiny izao zany efa tsy ambinanao angeny masoko efa tsy mahay mity afa-tsy anao ny foko dia ho anao rery mandrakizay misaotra lesy tiako be la zany aza manay fa za koa anao rery ihany mandramaty tsy ty olona afa-tsony ny foko fa tiandry ve raha manao voady voalohany ery amin'ry fasana fangataham-pitahindritsika sady mba hangataka tsodransy fitahiana ohatran'ny olona eo fa fasana izy io dia inona na tonga ny fasana io misy manao fangatahana ny tena marina ke dia ty toerana tamponambotsile ty dia fandevenana andreo olona mato mipesta fa ny olona milevina to kosa tsy mato mipesta dia nisy fotoana nisehony tamin'ny olona dia izay no natonga nio fasan'io lasa fangataham-pitahina sy lasa nataon'ny olona fanasinana fa tiako be ty ambony aty mahatazana ny manodidina rehetra fantatro anie ny toerana tianao fa za koa te hanao voady miaraka amindre aty dia izay nitondrako anao tyty karaha sitraka ao ny anaovantsika voady eo dia ndaontsika ho iny andao ary dia trotro ny laza makeny nao koa be tongotongy ao ary fa trotroko izany malalako izany satroko mahalala tsy aleto atratranao saingy mbola tsy afaka mijanona eleto mbola ho avy aky ny fotoana tsy elanao eto anilako mihitsy fa aza manandry tsy maintsy mena amin'izao aloha tsika mandra-pavita ny raharaha mbola hitako tena hely izany hoe tsika mpivady izany raha vina re mandrasa-kely aky malala tsy maintsy tonga izany fotoana izany fa eo midina amin'izay fa tonga tsika ka alefa ary alany manao voady voalohany dia avy eo za eny ary manolona n'ity fahasany ity no anaovako voady aminao ry nantsaina fa tsy hivadika aminao mandra-patapitry ny fofonaiko enona ny fahafatesana aza dia tsy ahafoana ny fitiavako anao za koa dia hijanonao anao rery ka nizandrava sy hamodika amin'ny fitiavako anao dia tsy ahavoaravo izany izy enona dia io varavara-pasana io ary tsy ahavita ampisaraka antsika eny aky malala kaleo tsika hangataka tsotrano amin'izay fa tsy le katikatira no entin'ny natsaina ary very mijanona amin'ny sisina arabe ry izany aleo andehanako eny dia miaraka mody izay zarako aza nahita anazy hoay marina fa tsitsy mifanoroka be amin'ny bandy tsy venantsay jerety izy tsy mianatra mihitsy aty amin'ny sisina arabe ity mifanoroka sy mifamihana ohatry ny renindreny fitafan'ilay bandy amin'io ohatra ny reny mpangataka amin'ny sisina arabe ireny ka
Tsy hoe indray za ary tonga dia ody teneniko amin'ny dada tsara io sady za koa tsy mila zao taha ohatran'izao sady io ve raha angatahako vola dia isomeny anahy akory fa mety amin'ny vavahady io nga mantranonyity panty dia nanaritra azy na tsaina dia ody nefa ve tsy eo ilay namany atao hoe tiaviny iny mipetraka aka tsy vaky loha amin'izany efa aleo ody aingana sao izy indray ny tonga lohako ao an-trano dia izany nambarako anareo izany tada sy neny no hitako tany bany tena faran'izay mahantra angamba izy iny isolo jardinier-ntsika angamba mbola tena hoe madio ny akanjo no izany bandy hitako izany izay ny ianao rainy efa tena nahiko mafy mihitsy izany tovolahy izany anala baraka antsika mihitsy ny tanjon'izy zanakao iny fa soagosa aloha tsy izy ny hitan'ny fiatsa fa olona hafa dada reo masokoroa mihitsy iny nahita ary tsy mandroroa mihitsy koa tsy nikatikatiratsika maintimainty iny nentiny natsaina any ye tena iny mihitsy no nentiny any ary laza fa andeha eny amin'ny talarary asiny ananakely eny izy tena mbo mangakely izy zareo no hitako hitanao amin'izany fa efa tena mianatra amin'ny mandainga mihitsy natsaina aizy telanelana mbo mangakely sy analakely ay zany ianaran'iny andaingana fahaizoko kely iny androany fa aleo tonga eo ataovy mihitsy fa mitady isara adalany ivelany any manala baraka antsika fotsiny amin'izany fatina tovolahy tsy aninony izany mahita indre androandry natsaina say fa miditra ao amin'ny efitranontsika ao izy rehefa tonga eo anaovako azy sy tenenako azy tsy maintsy mitondra an'izany tovolahy zany aty izy atao iny nandoto ny trano aty izany tovolahy zany tonga dia aza vela hiaraka amin'izany fotsiny dia vita aleo aloha saina hoentiny eo jerena fa raha sanatrika tsy miendrika niaraka aminy tonga dia raharaha avy hatrany ka raha hoe asiana hoentiny dia aza tabatabaina mihitsy aloha izy fa tambatambazo mba hitondrany anazy aty raha tsy izany dia reraka eo foana nareo fa tsy hoentiny eo izany ie marina mihitsy izany tenin'ny fiantso izany ka tandremo sao hitreritrerina anazy eo ianao dia azandroany koa ny tenenana azy fa endraso izy ilay mipetrapetraka eo amin'ny zaridaina iry iny ka ianao izany raha matono miresaka aminy amin'izany fa ianao no matetika mahita azy mipetraka eo izany efa tonga izany izy fa ajanony any amin'izay izany resaka izany ary aleo aloha andehany amin'ny efitranonay za andana ary dia ianao raha matono miresaka azy an'izany raha tsy resahana androany ao fa resahako aminy ay eny ary variana dia variana mihitsy anie zary zanakiny izany oay neny koa manaitra manina zao raha tsy manaitaitra oatra izany tsy manaitra izany fa ndry variana be dia taitra fa inona mahavariana andreo amin'ny kahe io aky ao hoe mba jereko neny koa tsy misy nenenina izany atoryneny fa sendra mba variana fotsiny oento ity mba jereko koa ohatra mba mahalianana dia mbola tsy hitako akorazany ao anatiny ety izy tsara fony kely ery neny moa tsy misy nenenina izany hoa iny hoay ary kahe misy tononkalo izy izany aleo hoe amakiray fangako neny mba tia tononkalo ka ohatra nahoana moa any tsy ho tia tononkalo tamin'ny fahatany rako raha dia mba nanoratsoratra koa saingy tsy misy hitako intsony ireo asa soratra rehefa nanambady any dadanareo izany very neny mba tiako hita sy vaky izany sanganasany neny izany efa very daholo izany anaka mety efa may mihitsy aza aleo tia mitondra ny anarandrio hoe natsainy tia ny vakiako natsaino tiako akindria tsy mirediredy fa terian'ilay fity tiako tsapanao fa tsy sangy mba azy vazy mantsy ianao mbola hafa raha samy vehivavy
tsy haiko fa nanjary hirahira-poko ny anaranao. Ngamba tsy adisoko no mibitsika antsofinao. Tsy hitsahatra ny antsa amparapofinay. Hoe tiako akindry natsaina. Diampeny tiavina manoratra ho anao. Tsara kosa sady vita mifanaraka tsara amin'ny anaran-dry a. Tiavina zany ny anaran'ilay olona nanoratra azy. Dia izy ilay olona tiandry? Ie, izy ry neny ilay olona tena tiako. Ay, zany hoe poeta zany vinantolahako a. Endry neny a, poeta izy. Dia mba eto aty ary izy jereny dada sy neny fa aza fempena any. Ka zany ery neny matahotra ny dady. Matahotra so bediny io indraiko. Tsy mibedy andry zany eky izy a. Efa ndresaka izay fa tsy mibedy andry zany izy. Zany very neny. Raha zany ao fa hoentiko aty izy amin'ny herinandro ary. Miandry andry zany izay a. Azy andrasany ela fa efa tia ahitan'izany finantolahako zany. Aza matahotra ianao ry neny a. Ho avy tsy ho ela aty izy zanyko. Ay, tiary ny kahe andry dia mahazo toma maka ny poezian'olo tiandry fa ho any an-trano e. Misaotra ry neny a. Malalo? Ahoana ke? Fihiny ao tratranao hafa mangatsiaka. Etsy ary ho fihiniko ny malalako e. Fa hono a, tsy bedy vendry mitranona amin'izao alina be izao. Ka nabety aza dia viko fa mbola te hiankiny eto tratranao ako. Sady za koa ny mandeha fiara moto dia tsy misy tokony atahorako mihitsy e. Misaotra kery tiako amin'izany fitiavana zany a. Tsy misy tokony isaorany lalesy zany a. Fa mba halaivo anary tsy volana sy kitany iretsy ho lalaoviko e. Reo ve mba tiana ho lalaovana? Ie, raha takatra ao anahy. Eny ary, akipio ary masindry dia eritrereto hoe tangosako ho anao reo. Dia ho lalaovina eo an-tananao. Fa mihitsy ilay samy miaraka amin'lahy zany. Ambokasambarana tanteraka eto anilan'lahy. Faly rehefa sambatra indray satria ny asambaranao no antoko ny fiadanako aky malala. Tiavinao? Ahoana kery tiako? Mazoto vela raha makany an-tranontsika amin'ny herinandro dia miseho amin'ny dada sy neny. Nahoana moa tsy azoto fa izao fitafika ratsiratsy tsy mitovy ny ianao izao ve tsy asosotra ny zareo ka? Tsy maninona lesy io fa manaova fotsiny madio a. Dia makantsika amin'ny herinandro sady zareo mihitsy any ny tena n'izany tamiko hoe eto any izy e. Zany ve aky? Toa matahotra nefa faly ihany koa. Inona no mampatahotra an'lahy? Eo na mirafozana ve? Fa mampatahotra ihany aky a. Aza matahotra fa eto foana hiaro an'lahy raha sanatria misy mampatahotra. Nantsaina? Inona kay mahasamy hafa anao amin'ireny tovovavy maro ireny ianao no tena nambabo ny foko e? Tsy haiko lesy a. Na ela aza zany tsy mahay hoe inona ny itiavan'ny lahy anakaiko. Ary sao kosa raha mba tsy tiany lahy akory ahy e. Angamba ky vao nitoritoronina ity ny foko dia efa ianao no tsiriny fitiavako voalohany. Tsy haiko izay antony nitiavako anao fa tiako amin'ny mahay anao anao fotsiny ianao. Hita mihitsy hoe poeta amin'ny foko e lahy. Sambatra be ahy maheno an'izany teny mamy izany. Tena tiako e lahy. Za koa tena tianao Nantsaina. Ho anao mandrakizay. Za koa anao mandrakizay. Miomany ianao rainy fa efa ho tonga eo izay ny finantonao a. Ka lamilamino ary ny trano andraisana ny vahiny e. Jereo any ry lambo amin'ny safiritaka riny. Na dia tsy milama azy io tsy maninona e. Tsy miditra aty amin'ny efitrano aty raha olona malotoloto fa mandoto ny seza sy ny kosainako aty fotsiny a. Lamino tsara reo fa tsy hainao izay poziny ireny na rony olona mba misy atao rony ihany ko. Afa-baraka eo ny atsika.
Neny efa eo avavahady io natsaina. Anjany ary ny ianao fa tonga. Alamino ainga ny roa dia andana mpandrosoa ny vahiny. Fa tsy tiavina mpiara-mianatra amin'ny natsaina taloha ve ty? Tena izy mihitsy. Inona koa no natarana natsaina tamin'ny tombobany mahantra kely tony? Ka izy aloha mba bege ihany. Salama ndry. Fiantsa moa. Salama. Mba lasa niavina koa ty zipo ty zany ka. Tsotra n'izy taloha mihitsy. Aiza kiro neny? Ao an-trano ao izy dady. Mety zany tamin'izany mihitsy ary neny. Tena matahotra zany. Tsy reza amin'ny paoziny tira matoty tamy avy any. Tonga izay ry neny Manahoana tompoko? Zao ve mba olona miaraka amina tsaina? Ety akanjony efa vasoka ohatran'ireny indreny. Ny pataloha amin'izany rofotra amin'ny molon-tongony. Zao ve tsy olona fem-parasy afotsy? Lozy ty marina fa ho fem-parasy ny tranoko androany. Miarahaba neny anele olona tsy valiny neny akory. Salama tsara. Dia midira ty an-trano. Tena avinavin' izay olona izany marina. Saika tsy mivaliany ny arahabako. Ny tanako moa zany dia tsy niraisiny mihitsy fa nilozany mandinika ambony ambany teo fotsiny. Inona reny iseho eto hoe? Reny ny seza dia mipetraha eny. Salama tompoko. Salama Arsia. Mazaho toerana Arsia. Misaotra tompoko. Ka izy no izy. Izy no tiavina olo tiako ry dada sy neny dia izy kosa lesony dadako ineny sy fiantsa angamba efa hainao ihany. Faly mahafantatra indrindra tompoko. Ay, izay koa torako izany. Ka angamba tsy asiana resaka lava. Aleo tonga dia tao ady vomanga kritra vory izy ity. Zava-dehibe aminay mivady zao fihetsika ataony sy izao hoe manantona anay ity fa tsy miafinafina any. Ka ny fanontaniako dia hoe move tena tianao zanaka io? Eny tompoko. Tena tiako izy ary vonina naja sy hakavady azy. Ay, tsara zany. Fa ho vitansenina mielina azy io. Dada, inona daholo ary izany fanontanianareo izany Manginy ianao fa zay zao no miresaka. Raha fahitako azy io mantsy dia tsy havitany hamelona anao akory. Aza tonga dia mitsaratsara olona ohatr'izany kosa ianao ry dada. Matoa izy ny rako dia atokisako fa mahavelona azy Tsy ianao ny anontaniako fa izy. Noho izany tsy ilainy ianao no miteny. Akombony ny vavanao. Tonga dia aleo tsorina fa lava loatra izany Tsy mila vonanto ohatranao izao izay. Fa ny ilainay olona manam-bola sy manan-karena. Ka raha te hiditra fianakavianay dia ataovy izay hampanankarenanao. Raha izao paozinao izao mantsy ohatran'ny olona tsy misy atao mihitsy Sao mba tsy rariny kosa izany ry neny Na rariny na tsy rariny izay no izy. Zay mihitsy. Aleo aloha anderina an-tsaina. Velominareo. Ndana mihitsy mandeha fa mahabe parasy fotsiny ny tranoko aty. Iny koa ny lasa fa rehefa tsy tianareo izy dia mitovy amin'ny tsy tiavanareo anazy izany Voany io trano inge ianao hoe. Tiavina ho andraso aloha Nantsaina. Fa inona mbola anarahanao anaty Ndana moa tsy dehibe dia ty ianao. Sady tsy hitako izay tokony mbola anarahanao Ny olona ao aminareo fa tsy misy tia mihitsy. Zareo any tsy tianao fa tsy izahay tiako foana ianao Tiavina. Tiako ianao raha tsy tiany zareo azy. Eny haiko fa ty andry. Fa fitiavana tsy ankatoavany ray aman-dreny izany tsy misy varany. Aleo mihitsy aloha amin'izao. Te havela ho verimaina izany ray ny voadina ataontsika teny atapony ambotsile reny. Ry izany molotra fotsiny reny teninao reny Nantsaina. Tena tiako indray. Ka raha tena tianary ianao dia tokony tsy nanao an'izao mihitsy ka saingy tsy tianahy ianao Dia aza mitomany ohatran'io tsony moa jereo anefa lasa ratsy kely ilay tarihanao mafatifaty kely iny. Aleo ratsy any sady sahary tsy tianao tsoniko. Tena tiako akindry tena tiako fa aza mitomany ohatran'io moa etsy ho fafako ny ranomasina izany mba lalako izany ary avy eo fihiniko.
raha tena tianareo ela dia eto any aminareo asandro sa tsy te ody antsony. Tsy mety aky izany a. Andana aloha moa tsy sao dia vao mainka mampisy problème mafy io indray. Zaho tsy te ody antsony. Eto manaraka anao Mandehana aloha ke mody malala. Miresaka eto foana ankehtsika dia tsaro fa tsy ataontsika marava ny voady nataontsika reny rehetra reny. Fasana azy ataontsika tsy mahasaraka antsika. Eny re andeha ody tsaro fa tiako foana ianao fa aza manahy. Zaho koa tia anao foana malalako. Sao dia efa tsy rariny kosa reny nataonao reny ry dada sy neny a. Ka na rariny na tsy rariny tsy mila vinanto amin'ny tsipozipozatra ny reny izay. Marina mihitsy zany teny reninao zany. Ka tsara teny izao ary ny fiarahanareo sy ny tovolahy iny tsy ilaiko tsony ianao miaraka amin'iny. Dada Inona fa maninona nefa iny e? Ataoko fa nanajanareo tsara izy teo. fa tsy mazava aminao ve ny teny reninao teo e? Tsy mila zanak'olona mahantra ohatra ny reny hiditra ty anatin'ny fianakaviana ty. Sady manetra ny voninahitro koa reny. Sady mba sainy ihany anaka. Jereo any ny toerana misy antsika eto amin'ny manodidina e. Dia olona ohatran'ireny ve no iarahanao? Ka maninona nefa iny e? Olona ohatra ny olona rehetra ihany iny sady tsy adala fa manatsaina tsara. Eny e, manatsaina izy fa mba olona mitovy saranganitsika iarahana fa tsy olona ohatran'ireny. Ka ino ny tiako roneny a? Tsy saraka amin'izany tsony a. Tinga zazadala. Rehefa tsy hitanao zay olona mendrika hiaraka aminao dia aleo zay no safidy an'izay vadinao. Dada Inona e? aza terena ity olon-kafa tsony a. Efa ino ny tiako. Tsy misy asoloko azy izany tsony koa e. Aza be fa maliny eo ianao a. Rehefa zay dia zay. Ataovy mbola hitako makaty an-trano aty iny iny e. Na mbola hitako miaraka amin'iny ianao. Ho hitanao tsara ny anaovako azy. Na inona teneninareo dia tsy saraka amin'iny izany tsony a e. Tiako izy. Raha tianao ahiditra ponjy ny zanak'olona iny dia miaraha aminy dia atao vitako. Andray dia sahanao ve ry dada nanarikadra ny olo tiako? Rehefa mahafiloanareo dia tsy maintsy zay e. Ary manomboka androany tsy ilaiko tsony ianao mivoaka ny ivelany ihany ka hoe mandeha rery. Zay fa andeha tsotsotra aloha. Sady lasa lava tongotra mihitsy any indrina nomboka ny arahana tamin'iny olona iny e. Dia ataonareo ohatra ny gadra atao trano ato zany. Anao inona fotsiny ato a? Be dia be ny zavatra azo atao ato e. Tsy mahazo voaka ato tsony izany ianao. Henonao tsara angamba ny teny indrainao teo a. Si ka tsy azonareo amin'ny samy mihitsy koa e. Tsy maintsy mivoaka. Dia ataovy tsara ary ny didohanao e. Any amponjy ny olona mahafatifaty anao iny voagaga ianao. Raha izany ny tanteraka reny dia tsaro fa tsy ho zanakareo tsony ary tsy ho hitanareo mandrakizay. Tena lasa mamalivaly mihitsy ianao nanomboka niaraka tamin'ny tovolahy iny Tena nampianariny fomba ratsy mihitsy angamba. Izay filazanareo azy roneny Izay fotsiny tsy ahavitana saraka anay izany tsony nareo. Inona ny hevitra fa tena mahafiloana tsaina. Tsy rarahany akory ny teninao. Izy indray mandrahona hoe tsy ho zanakareo tsony izy raha gadrainareo iny tovolahy iny. Tsy misy an'izany e. Na ho aiza izy na ho aiza tsy ho veriny tsy ho zanantsika izany. Ary tsika tsy ho veriny tsy ho ray aman-dreniny mihitsy. Ka ny atahorako anie dia izy le niteny hoe tsy hitantsika mandrakizay raha izay no misy e. So anaonao foana any ny zaza iny. Ianao koa voarahonany dia matahotrako. Tsy mamono teny izany iny e. Mahatahotra ihany ako. Tsy manana afa-tsisy rovavy any itsika e. Dia vela hiaraka izany reny. Hita fa olona tsy mahavelo azy raha iny tovolahy iny niaraka aminiko. Tsy avela hiaraka ary zareo. Ary tsy gadraina koa iny tovolahy iny fa mitady hevitra hafa mba tsy arahandry zareo sy tsy hifandraisany fotsiny. Raha izany dia tsy apetraka eto an-drenivohitra tsony izany ny natsaina fa alefa any amin'ny faritrako. Ko raha manaraka azy ihany ny tovolahy iny dia ahoana? Tsy maintsy mahita hifandraisana mantsy ireo.
ka tsy misy hevitra afa-tsy ny mampiditra azy amponja raha izany Zao no atao hoe ampanambadiana ny nataony zanaky député izy. ka raha tsy manaiky an'izany izy dia ahoana sady mino fa tsy manaiky an'izany iny Dia zay vao raha ona nakadrainy iny tovolahy iny. Tsy maintsy manaiky izy maheno an'izany. raha ny fahazahoko an'izany resaka ho izany dia terenana ambady any natao izy fa raha tsy manaiky izy dia gadraina amin'izay ilay olona tiany iny Zay indrindra misafidy izy na nambady any natao na migadry ny tovolahy iny. Ary tena mety izany sady reny koa ny mendrika ho vinatiko fa tsy fakifakin'olona rehetra izao Dia ahoana? Tonga dia resahana amina tsaina ve? aleo aloha jerena raha mbola miaraka izy sy ilay tovolahy iny Ka efa vavanina tsaina mihitsy aneny ny teny fa tsy saraka amin'iny izany izy ho hitantsika eo izany Ie, sady nataony sy ny reny nefa niresaka tamiko momba azy iny tany am-piangonana. inona moa izany fa vita ho azy Dia efa samy miomana izany tsika ny eranina tsaina. aza matahotra ianao fa tsy maintsy manaiky io Allô? Allô, maheno kina an-tsaina? Manao any lahy? Salama tsara ve? Salama tsara fa ahoana misy vaovao anga? Tena misy vaovao mihitsy lesy fa aleo tsika miona dia andresahana sady zara teo malahelo be an'lahy. Na za koa aza nge mba malahelo andry koa fa avelan'ny ray aman-dreny hivoaka vendry. Tsy avelany fa mangalatra na za miantso an'lahy io aza nge miafiny Ko tsy ho alaza ny zandronareo ve zany raha eny ianao miantso anahy io? Io matory mihitsy izy fa efa miesona be dia metseniny ka. Dia roviana zany tsika no iona? Aleo amin'ny latsinainy arivo amin'ny telo dia miezaka kely lahy makeny amin'ny zaridaina Tantaran'i RNA. Eny ary dia inona ny vaovao ankoatr'izay? Aleo amin'ny latsinainy mihitsy tantaraiko an'la daholo fatapahako ty aloha fa ohatra ny taitro fiantso izany. Okey amin'ny latsinainy izany? Tafandrimandry no malalako. Bisous. Misaotra key malala. Lahy koa tafandrimandry dia nofisa mamy. Oay, saika adiniko. Ie. Menoa an'ilay kolokanto aorianan'ny tantara rapitsy fa mivahiny ao Eny key malala. Izay fa mpano indry. Mihevitra izao na-tsaina hoe tsy misy eniko ny resaka zareo sy tiavana teo. Teneniko amin'ny tady izany hoe amin'ny latsinainy ho eny an-tanana RNA izany zareo. Aleo be dia fa bantsy alehan'ireny ve rangano irahana. Aleo aloha mody matory be amin'izay sao tsy kariny hoe mihaino ny resaka zareo teo Orizy rovavy midiny sakafo. Ho avy roneny Fa manao inao ihany na tsaina mbola tsy niara-nidina taminao Zay sy dadanareo fa sasa miandry. ka mbola mihaino tantara amin'ny radio ao izy ivahiny amin'ny kolokanto izany olo tiany izany dia miandry izy afanga mbola mifandray ihany izy ilay tovolahy iny Ie, vao tamin'ny alina mitsiaro zareo ny fampiantso tamin'ny finday. Izany eny nahaizako hoe mivahiny eo tiavana sipany. Dia navy ny resahany tao. Tsy niresaka ela ary zareo fa hoe eo eny amin'ny zaridaina Tantaran'i RNA hono amin'ny alatsinainy amin'ny telo Tena aleo tsy avela mampiasa finday intsony izy izany. Raha tsy izany mbola mifandray foana ireny. na tsy avelanao mampiasa finday azy iny mbola mahita iresahana sy iaonana amin'ny foana fa aleo hitondrana polisy eny dia tratrarina eny amin'ny zaridaina na Tantaran'i RNA eny amin'ny fotoanan'io dia ilay tovolahy iny ampidirana ny amponjany mihitsy fa tsy Izay mihitsy atao. Dia misafidy izy na manambady any natao rehefa tsy hianatra na migadry ny tovolahy iny. andana averenao antsony na tsaina fiantsa tsy misy andry an'izay sitrapony ato iny efa tamin'ny ary iziko. Zao ve ianao vao tamy efa oviana ny antsonanareo teo. Ahoana ozy neny? sofina ny ianao tapenana n'iny écouteur iny koa iza ny aheno tsara antselazainy olona apetra amin'ny sakafo Azafady roneny mbola misy zavatra endrasako mantsy ato amin'ny radio ato. Ka maninona raha lefa mafy dia raha namiaino eno Sady maheno ny resaka ifanaovana eto ianao no maheno ny zavatra henonao amin'ny radio ihany koa.
sady tsy fahalalam-pomba koa ane zany hoe miaraka amin'ny sakafo amin'ny ankohonana ve ianao dia nisofina mitapona amin'ny écouteur. Marina mihitsy izany tenineny izany. Alefa hoe raha mihaino izany tantara inondro eo izao fa tsy ndry irery no mihaino an'izany. Ka le tantara nefa vita e. Ianareo zany efa kolokanto no mandeha ao. Sady efa ho lany koa ty bateriako ty fa aleo vonoina amin'izay ka. Aleo andeha zany kolokanto izany fa aza tapahandry e. Ay ve miandry an'izany ny anonao radio e. Dia efa miteny anao ary nan-tsaina. Tapa ohatra ny fifandraisanao amin'ny fatifatina poetanao iny. Soratra ve mba ataony dia vita mail anao e. Mba amin'saina ary nan-tsaina. Olona mba nianatra ianao. Ary na tianao na tsy tianao nataony akavady ianao ary tsy maintsy manaiky azy ianao. Dada, Inona? ninona filazanareo antiavina? Tsy asakana amin'ny fitiavako azy mihitsy izany. Za koa tsy hanambady any nataony izany na efa faratra amin'ny haiko azy. Ay! Ho hitantsika eo ary izany. Salama amin'ny malalako. Efa ela ngaela ny tonga teto? Efa elaela ihany ny tonga ka. Tena azafady ilay sy nampiandry. Tsy maintsy niandry any dada amin'ny voankazo avao niala tao. Fantatra ela ihany moa tsy fa miafina vao afaka miala ao. Tsy maninona ka. Efa fantatro mihitsy. Moa ndriko tsy nitondra fiara. Ka inona ro ny leva vao? Alohan'ny ilazako azy aloha dia miangavy any lamba ho tony tsara e. Tsy manana fotoana hivalam-parana be mantsy tsika. Ka eto aingana ry fa efa tia embe Tiavina. Raha mbola tratran'ny dada mihaonana amin'ny resaka ontsika dia gadrainy lahy. Ahoana ny avy tany an'izany? Angamba ndry mbola tsy ampitoana no hoe anagadra izy. Efa ampitoana tsara ka. Fa ela ve tsy mahalala ny dada e. Omeny vola fotsiny ireo fitsarana sy manambonina hatra ambonimbony ireo dia vita ny mampigadra ny lahy. Sady tsy vita an'izany fa vao omaly mihitsy izy ny teny hoe ampanambadiany any nataony zanako debute eny aminay ony dia ohatak'alindrian'izany ban'izany ve dia andeha hanambady azy koa ve ndry? Sanatria izany ry tiavina. Matikisa ianao. Tsy vadika aminao izany intsony Inona dia mifahafatesana aza tsy haharesy ny fitiavako anao izany intsony. Misaotra ki malala. Toko no meko anao fa ninona mitranga dia tsy tsahatra ny tempo anao ny foko. Na ho gadrain'ny dadandry marina za dia ity anao foana ny foko na any amponja aza. Ka. Tsy tiako higadra izany ianao. Andaoko itsika andositra. Tsy tiako misy anasaraka itsika. Dia hoe ho anilanao foana ane izahay e. Tsy mety aky izany aleo iandrasantsika izay ataony fa vonona isedra an'izany na efaratra amin'ny haiko aza. Raha sanatrika mefaratra amin'ny enilazany kosa aloha dia aleko koa maty e. Anankoatra tsika manohy ny fifankatiavantsika pasambarana. Antsika manohy an'ilay voady. Nantsaina. Tsy voamaly no miteny anao hoe tsy eo amin'ny tovolahy io. Dia izao sahady nareo dia efa mifampitositosy ohatran'ireny ino ireny. Dada. Inona e? Mifona azy dada. Tsy misy mifonafony izany eo e. Lasindry moa dia io tovolahy kosa zalahy tonga dia eto any dia idio any Avela izy ry dada. Elahy ianao e. Tsy nanao ratsy ane izy e. Aza samborinareo izy fa tsy nanao ratsy e. Nantsaina. Tsaro fa tiako foana ndry ary tsy manova ny fitiavako anao izao. Ho eto any le tsy ory zalava mandreraka ana nomenao azy ary. Tsy menatra akory le tavana vitra ny tiako mitory fitiavana ny zanako eto masoko eto. Tiavina. Lasindry moa doa fa tsy mitomany manala baraka teny eo. Okanareo olona ohatran'iny kitomaniny. Lasa. Ary mba lasa azy nantsaina ny tsy hitako mihitsy. Ao an'efitranony ao izy. Nga izy mbola nivoaka tao hatramin'ny omaly riviny Ay. Tsy mety misakafo izy fa dia mitomany ao ny ataony raharaha. Rehefa reraka mitomany izy dia matory. Ohatr'izany foana. Dia mbola tsy afaka foana ve ny fony e? Fiantsazana nambitamby azy mba hisakafo fa tsy niraharaha iny akory. Dia ny afara ny fiantsa lasa nivoaka any. Dia ahoana izany? Nefa ny rainy natao vao
avy nyresaka tamiko mihitsy zao momba n'le fangataham-bodiondry iresaka amin'ny daty anaovana ny raharaha rehetra dia tsy haiko raha nga izay atao a maninona nefa raha resahana aminy hoe raha manaiky ny anambady any natao izy dia hotsoahantsika ny fitoriana ny tiavina ka ndeha ry atsoeny any efitranony any izy resahana an'izany sady amin'izao ihany no nitomany ao fa rehefa elaela ao vetsy ay ampionina ny fony any izy aleo sika makany aminy tsy hetsika ao ampandriny ao eny andao ary natsaina afaka miditra ve izay sy dadanao raha mbola hampahory aty aza miditra aty avelao za irery aty any fara zavatra hafa dia tsy mety io varavarana io miditra dia mbola mitomany seto ampandrina foana ve ianao anaka oaka izay io raha maso io fa lasa mahikely eo ngendry tsy rahanareo zany droneny avy aminareo any na tonga an'izao fitiavana anao aneny anaovanay andreny sady izay tsy hanolo-bato mafana ho anao zany ry natsaina fitiavana veriny eny ampahoriana zanaka ohatr'izao mangina amin'izay nareo mianaka misy vaolany ty raha manaiky indrindra natsaina dia tsoahanay ny fitoriana ny tiavina mba izay ahainy mba tokony ataonareo ka ino ary samy vaolany zany ry dada kandry aloha aza mitomany tsony mitony mihitsy fa tsy misy zavatra hiditra ny lohandry raha amin'izao ranomasy zao inona ho aza ny vaolany zany fa zany any mamaika zao ka eno tsara ary efa nresaka tamiko rainy natao anykeo avonina ny ampiakatra anao vady no natao ka efa nyteny fa tsy tiany natao zany tsy hanambady anazy zany miteniko mbola tsy vita kory ane dia efa tapahanao ozy aho teo hoe ampiakatra anao vady natao ka raha manaiky azy ianao dia tsy hoanay ny fitoriana ny tiavina ka anjaranao misafidina anambady any natao na mijanona mitiavina andray fa angamoa dia nanao ratsy ny zanak'olona iny nygadrainareo sady tsy misy vahaolana akoatra izany fanerenankolaka izany foana ve anaka misafidy fotsiny ianao na higadry ny olo tianao iny na ianao anaiky any natao zay indrindra manana safidy tsara ianao anaka raha mbola zany resaka natao anareo izany aloha dia tsy misy io dia mandehana amin'izay koa nareo mivoakany ka tsy haiko hoe impira verimberina aminareo ry dada fa tsy ty olona akoatra ny tiavany izany tsony izy rery amin'ny tiako ataoko fa mazava angam'izay ay dia afozy tony maty zany olona mahafatifaty ianao iny any amponja no andanininy atany rany dada inone mifona ho azahaza gatraina zany tiavana avoaitany eo izy raha tianao ivoaka any izy dia tsy maintsy manaiky ny vadiny natao ianao dia tsy migady izy fa raha tsy manaiky ianao dia mialatsiny ianao anaka efa fantatrao ny toyany mbola misy fotoana andaniny ianao zay fa lasa tsy alonao ve manaiky any natao anaka dia afaky tiavana sanatra izany droneny tsy vadika amin'ny tiavana izany ary tsy aresy lahatra anazy zany nareo dia anavoaka miaraka amin'ny tadany ka indrisy mantsy ry fitiavana malalako raha mba tsabanao mantsy hoe fitiavako anao na ny akeko ny safidy ny dada sy ny nambady any natao tsy tantoko ny saina hoe higadra noho ny amiko ianao tena aleko nanaiky ny fanapa-kevitry dada sy ny any ianao izao tsy mahafantatra akory hoe atao mari azy amin'ny natao rapitso dia ho vitako feny amitaka ny natao sy andainga amin'Andriamanitra eny ambony alitara hoe ity izy anaja azy nefa sady ty akory ho vitako feny mivadika tanteraka amin'ilay voady nataontsika hoe na mifasana aza tsy haravana ampisaraka tsika tsy tantoko ny mieritreritra an'izany ka aleko mihitsy maty
Fa aiza ihany tiana tsainy? Mbola matory be mihitsy azy izy samy fo teoko. Ndana fo azy any amin'izay izy iomana fataraika. Efa amin'ny nora maray izao nefa amin'ny fotoana eny amin'ny commune ny amin'ny valo Andrasana dia foasiko izy e. Ainga andrifa nahita dadanareo azy efa lasa nandro any amin'ny dosy any. Endry neny a. Nantsaina? Nantsaina? Mifoazy ndry fa efa tondro neny andro e. Taraiky amin'ny mariazinareo eto ndry. Nantsaina hoa. Nantsaina? Andriamanitra? Toa tsy mihetsika tsony. Sady misy farora be mivavany. Neny a. Dado. Avinareo. Aviva tsy mifotsiny any Nantsaina e. Andriamanitra. Fa tsy mifoa ahoana e. Ohatrany tsy mihetsika tsony izy. Sady misy farora be mivavany. Ny zanako. Fananiny ndry Nantsaina? Ohatra hoe tsapaiko. Tena efa mangatsika be ty. Efa tsy misy aina tsony. Zanako. Fananiny ndry Nantsaina? Eny efa tsy namatsika tsony izy fa maiza mionona e. Tena namono tena izy. Dia sanatria ve ka maty Nantsaina? Maty mihitsy izy. Zany na tonga ny farora bava be eo amin'ny vavany io. Reto ambany ondany reto misy ambana fanafody be dia be. Tena ahoana loatra ki Nantsaina. Lozandry sahady Nantsaina, fananiny ndry dia safidy ny andao anay e. Naninona ny tena mono tena? Inona loatra ny olana? Tsy misy hevitra tsony fa lamino ny trano dia andao no filazana manjosy laza amin'ny ray aman-dreny natao ny zava-misy mba tsy ho any amin'ny commune tsony zareo. Ary misy taratasy itsy ambony latabatra itsy zany. Io tsindry stylo io. Mino fa taratasy nosoratany Nantsaina io. Alefa eo jerenako io dia ho vakiana. Taratasy roa reto. Eto aty hoe dia vakihoana ka mba hoerinetsika amin'izay ao anatiny ao. Ty taratasy ty dia misoratra amin'ny anaran'ny dada sy neny. Ary ty ray ty kosa misoratra amin'ny anaran'ny tiavina malalako. Somary lavalava ihany ty voasoratra ho an'ny tiaviny ty. Le anay sy ny reninareo vakiana fa le ray izany ny tiavina ka aleo iny ajanona any. Ka eno tsara fa ho vakiako le an'ny dada sy neny e. Ainganary indry. Ny fa 7 volana septambra 7 ho an'ny dada sy neny. Tsy misy teny betsaka. Ho lazaina fa ny voalohan-teniko dia mirary fahasalamana sy fitonena tsara ho anareo ny tenako eo ampamakiana ity taratasy ity. Mino aho fa efa fantatrareo ny antony namonoko tena. Nefa ho averiko indray. Dada sy neny tsy zakako ny tery vaimanta ataonareo hanambady any natao. Efa niteny aho hoe tsy afaka ity avokoatra ny tiavina ny foko fa tsy nohenonareo izany. Fa ny sitraponareo ihany no natao. Saingy izany efa tsy afaka hivadika amin'ny voady nataoko tamin'ny tiavina ka dia naleko namono ny tenako. Fa mba fangatahako anareo farany dia tanterao ity fiangaviako ray ity. Io taratasy ray io mba asevatero ny fiantsany amin'ny tranony tiavina fa izy no mahita ny tranony. Zay fa veloma mandrakizay nareo telo mianaka. Sony Nantsaina. Zay ry dada sy neny voasoratra ato Ndrekako. Tena leonao mihitsy anaka namono tena. Tena nanenina nandrara ny fitiavanareo ka. Zavatra efa lasy zany. Manaraka no tsy atao tsony fa andao karakaraina ny razany. Fiantsa! Ahoana ry neny? Avy aty aloha ndry fa mba irahako vetivety e. Ho avy ry neny andeha hoaiza ry neny ny rahanao ana? Nasainy dadandry naterina any amin'ny tiavina io taratasy napetraka Nantsaina ho azy io. Andana telo any io dia hialao tsiny amin'ny any ny adosotsika rehetra. Ka tokony misy miaraka amiko neny ray aminareo sy dady.
Za ve ny andeha hifona any? Andana ry anaka fa hitanao ihany ty fahasahiranany ty a. Dadandry efa tsy afaka makany amin'io asany io. Za tsy sa makany fa menatra loatra. Ka na za koa aza ny heriny mba menatra e. Sady amin'izay tsy nampilazana izy tamina fatesana tsaina. Ialao tsy ny any aminy any ndre a. Lazao azy fa tampoka be ny nahafatesany dia tsy voalaza tsony izy. Moko ilay fiteny hoe noho ny hafenondrany be loatra dia mba ialao tsiny e. Eny ary e. Omeo ana ilay taratasy anaterako azy ary. Dia meo fray koa za fa lavitra ny trano iny e. Fa izy no mipetraka Any Ambomanga kely. ary tena lavitra marina izy izany a. Ie. Andraso hoe jereko volato ndry e. Ety alohako ty ilay trano tiavana. Ary mbola mity anie izy izany e. Marina raha mba ato io. Nefa aleo aloha dondomina ihany e. Iza koa ary samy mandondony izany. Sa ve ty araka an'ilay bokiny e. Nefa ny rariva ny tianiny tamiko e. Audio. Ho avy! Zany kosa fa tamika. Oh, oay. Ary toa hifiantsa. Manao ny sery tiavana. Salama tsara fa ninona ty ndry. Tsy efa ampy anareo ve ny nataonareo ahy? Mahazo miditra any an-trano ary velo za dia any miresaka e. Tsy vita eto ambaravarana eto mantsy ty resaka ty. Oay, azafady. Ao mandrosoa e. Tsy dia tsara be ohatran'ny any aminareo ny ato amiko. Reny ny seza dia mahazo toerana. Misaotra letsy a. Mahafinaritra be ary ny ato aminaoko. Fa ahoana ary ny lasa ohatran'ny sarika be izany ty fiantsy ty e. Tsy mitovy alena andraisany anay tany amintrareo. Fanatra n'ity taratasy ty letsy ny antony tongavako a. Dia hiala tsiny amin'lahy. Fa taratasy avy aiza ty? Taratasy nosoratana tsaina io e. Ho an'lahy. Ao hoe hosokafana. Ny soratra mibaribary be eto ambony dia hoe Androany fa 20 ny volana septambra 2024. Ho an'ny tiavana malalako. Ny voalohan-teniko dia miarahaba anao aky tiavana malalako a. Mino fa salama tsara ianao izao. Tsy manana fotoana noratako ela ary tsy misy vaovao maro azoko ambara fa amin'ny fotoana makinao ity taratasy ity dia tsaro fa efa tsy namanareo intsony a. Efa nody any amin'ilay toerana inoko fa misy fiadanana sy iainako fahasambarana lavitra ny fahoriana. Ka izao aky malala. Tsaro fa tiako foana ianao ary noho ny fitiavako anao no antony nandaozako ny tany. No tereny dada sy nenana ambady any natao a. Ka raha tsy manaiky izany hony a dia migadra ianao. Nefa ianao tsy tiako hiditra any am-ponja dia naleko nanaiky tsy fitany. Fa ny tena tsy zakako dia ny anaovana mariazinay sy natao rapitso 20 septambra. Tsy vitako aky ny voady amin'ny olo-kafa koatranao a. Dia naleko ny haiko ny nafoko. Izay aky malala fa miandra ny lahany akoatra no ilay voadintsika. Afatra farany. Tandremy sao mity olo-kafa ny fony lahy. Fa raha vao misy izany dia alaiko hiaraka amiko aty haingana lahy. Tsaro fa eo anilanao foana na aiza misy anao na aiza. Zay fa veloma mandra-piona ky malala. Tiako foana ianao ary tsy ho elitsika dia hifankahitandray noho an'ilay fitiavantsika. Sony nan-tsaina malala anao. Dia maty ve kindririna an-tsaina? Nahoana ny teny lozana sahady ahy? Ian'ilay tsy ry tiavana. Efa maty efa 3 volana izy. Ialana tsiny indrindra letsy a. Tsy kosa. Tsy navita nampandre izay noho ny hafenondrany be loatra. Tsy nahita lara finday ny lahy koa izay dia moko ety lavitra e. Indrisy mantsirina an-tsaina. Tsy mba nahita ny nandevenana ny vatana mangatsiaka anao akory. Okizay letsy a. Okizay tiavana.
tombon-dalana ny asa mahireza nantsaina. lozany ery dada sy nefa tena saika tsy nitony mihitsy tiavina raha nahita n'iny taratasy iny Zany ve ake? e Dia inona no nataondry? eno inona moa no nataoko teo fa nasahaza natahotra be raha lasa tala amin'izao ty zanak'olona ity sady amin'izay izy nitomamy be ohatran'ireny iny ireny za aloha tena tsy manometsiny azy mihitsy normal be izy raha nitomany sy nalahelo tampoka loatra iny sady amin'izay tsy nahita ny vata mangatsiaka any akory Tokony lazana ihany izy tamin'ireny nahalasana ny natsain'ireny. Tena tsy tao anatin'ny lohako tsony izany Sandray na tsy ara azy tsara fa natahotra anareo fotsiny aho dia tsy nilaza e. Za aloha tena menatra ny tovolahy iny raha mahita an'iny Angaha ianao rery e. Za ary saika tsy najery azy mihitsiko fa mahafinaritra ry neny ao anatin'ny tranony tsotra kely nefa tsara zavatra vita malagasy daholo ny eo aminy Hitako indrina ela be tany. Kay tamana tany amin'ny tiavina tany zany. ka tsy afeniko aloha fa tena tamana ahy e zany koa angamba ny tena nitiavana tsaina azy jereny aty ivelany fotsiny izy hoe ratsiratsy fa tena mahafinaritra hafahafa anie zany firesaka ao zany ry fiantsy Eno mitady ho raiki-pity amin'ny tiavina koa ianao raha izany resaka ao zany tsy hitako ry neny izay olana raha miaraka aminy aho na tsy hainy efa 3 volana no nafatesana sa tsy avelanareo to azy ireo kosa e tsy andraranareo tsy araka amin'ntsony teo aza nanenenany fa mbola voaingana loatra ny nafatesany zokinao ka aloha mba ho elaela kely misaotra ry dada tsy maninona izany Tiavina ane zany no tonga amin'ilay fitenenana hoe vadin-joko kilalao anjandry tsy hitako izay maharatsy an'izany asa raha mba hitako ato amin'ny tahalarary asina tiavina izay alarobia ariva ohatr'izao mantsy na tsaina ilay nandeha taty ireny aleo hitra hiaraka amin'ireny olona ireny aiza ry tiavina amin'izao Fiantsa, manao inona ty koa ianao? tiavina manao asa Salama tsara ka, fa manao inona ty aloha ndry mba mijery antsa ty aho sady mba mahita anao koa e sa tsy mahazo idirany olona ohatra anay tsy mpanoratra ato Aka, afaka miditra sy mijery tsara mihitsy ndry afaka mipetraka eto akaikinao ary ve za e afaka ka, sady tsy natokana ho arery anie ty sesy ty fa ho an'ny olona rehetra tsy misy fisaorana fa avelako vetivety aloha ndry fa andeha iantsa dia miveriny eo ihany avy eo eny ary Tiavina Oay, toa nantsaina ie izy indrindra fa maninona ka izany ampirafesinao e tsika nefa ny voady fa tsy ty olo-kafa tsony mbola tsy nampirafy anao zany nantsaina mandainga ianao e lazao fa tsy mitepy fitiavana amin'ny fiantsa zandrika ianao eny marina hoe tiaka izy fa zay kosa anie mbola tsy niaraka tsy raharaako izany fa mitady hamadika amin'ny fitiavantsika ianao e tadio tsika efa nanao voady fa na ny fasana aza tsy arava amin'ny fitiavantsika nantsaina efa tsy mitovitsoina anie ny tontolontsika samy hafa ianao efa any amin'ny tontolony maty za mbola ty amin'ny tontolony velona tsy maintsy ho avy ny fotoana akako anao raha izany tsy avelako ity isy araka amin'ny olo-kafa izany ntsony ianao e nantsaina avelao amoa hiaina tsara fa azabojaliana mbola tsy mampijaly anao izany ary tiavina
miteny fotsiny any amin'ny tady amadianao ny voadiny fanaovantsika tsy nankasitraka amin'ny fitiavantsika ihany be ny tetavinao iarahany raha tena tia anay ianao nantsaina dia avy elao hiaina finaritra aza mpitahorina avelako hiaina finaritra ianao tiavina raha minina amiko fa zary ry any ny tiavinao mandra-pialanao eto an-tany zay falasa oay tena nanjavina teo mariny nantsaina manofy asa lolony nantsaina niseho tamiko teo fa mifiry aloha zao teny efa amiraika 20 alina marina aleo atory fa nofy iny andeha any amin'ny tiavina ra-pitso arivo sady tia ahitana azy mafy aho izany tsy mety mahita toro-mihitsy koa nefa efa amiraika 20 alina izao adiny koa naka ny laharany findainy ohatran'izao mba efa naheno le feo ankanto mambabo fo iny mba hoentina matory fa rivotra ahoana koa ary izany rivotra mitsoka mafy be izany hoaina arina tena nisokatra ilay varavarakely nefa efa nidiko tsara izy teo anie fiantsa nantsaina aza manantona anandry efa matindry aza manantona ana tsy mbola ninandry akory fa aza matahotra fa raha tsy manaraka ny teniko indry dia tsy maintsy ataoko mahita faisana satria tsy tiako ny zavatra ataondry ka inona zavatra nataoko tsy tindry fa misy inona zao ry fiantsa tsy laiko tsondry miaraka sy manadaladala ny lohan'ny tiavina efa ainy ndry nefa maty avelao zaho hiaraka aminy akia tsy mba tindry ve hoe zandrindry ihany miaraka aminy sanatria dia sanatria ndry io mihitsy ny nanampy any dada sy neny akahala ny tiavina koa izao dia hiaraka amindray efa taloka izany avelao zay fakaty tsy malala teny gasy angandry efa amfony tiavina tsy rarahako aky izany tsy misy maty miaraka amin'ny velona izany ny velona fa maty amin'ny maty ay mianatra ny mamaly valy aza ndry zany ana aloha tefa tsofina tatazo kay tena marary zandry natsaina sandry ve mamelaka mafilo dia tsy maintsy faiziko sady nahoana moa tsy sako ary alohan'ny andehanako dia sandray aloha tatazo marary aky izany marary zandry natsaina raha mbola mitohy fanodigodona andry any lohan'ny tiavina dia mbola hiverina zay falasa fiantsa voay ty varavarany ty fa manino indry eno hatrany ambany ny feo andry tonga teo rineny natsaina fa tonga teo ahoana tonga teo izy nampitandrina izy tsy araka amin'ny tiavina mety manofo ratsy ndry fa alamino ny saina natsaina olona efa maty koa ninona ndry tsony tsy manofo izany ary neny tena izy mihitsy ny tonga teo tsy ireo anentankolako fa tena mivarabena mihitsy mifelahany za eny tokoa tena mivaramena be mihitsy ny sisiny avy tsy atory ato andro any aleo atory any aminareo ka aleo za ho andro neny ndao ary koa dadandry koa matory tsy misy zavatra eniny mihitsy fa lasaisakita da sy neninareo no ndrirero no atao trano lasa ny ambanivohitra ry zareo dia afaka 3 andro vao tonga izany eny nakakanao mipetraka aty amiko tsy mahatokana rery ato amin'ity trano be ty dia ahoana raha sanatria tonga tampoka ry zareo ka tratrany eto tsy tonga tampotampoka ato izany reny sady natratrany ato aza tsy manino izany za nefa niera tamin'ny zareo hoe alaiko akaty no fa matahotra ay ve raha zay indray dia milamo mansaiko aza manaly etsy fa andao aloha tsika atory amin'izay andao ariko
Aiza matory fa tovandriana ray ihany mantsy tiako. Eo tsika senao matoriko. Ombentsika ny io so dia mba tsy mety aky fiantsa. Atsika ne mbola tsy miaraka ka hiaraka tory ahoana. Ka tsy misy fandrinana raha tsy ao amin'ny efitrano fandraisam-bahiny na any amin'ny efitra dada sy neny. Aleo any amin'ny efitrano fandraisam-bahiny natory ka. Dia sahany lava eny amelana rereto. Nefa neny ny fatahorako matory rery no netsoko any lahaty Ka so manahirana ane. Tsy misy manahirana izany eo samy matory miaraka amiko mihitsy tsy tianao. Ka ao are. Ao fa atory araka amin'reto raha izay ny tiandry. Misaotra lesy dia mahazo miondana eo atratranao ve za? Tsy maninona fa atovy raha izay ny tiandry Sambatra be izany miondana eo atratranao ry tiavina. Izany Way, izany indray ilay rivotra mifofofofo be. Matahotra tiavina. Fa rivotrinina marina izany atao mivoa koa ilay varavarakely. Aleo akatoko io. Ohatray, ary toa maty koa ny jiro. Kay! Maty tena misy mamelaka mafy be ny takolako. Ay, mamaivay be mihitsy. Tiavina! Ay, izenao fa maty misy mamelaka. Ito fa lasaizindry teo Ay! Tena nisy namelaka koa. Tena natsaina io avaravarana io. Nantsaina? Tena mbola tia atory mafy mihitsy izany ka. Efa divaraina koa vao mahita atory. Za aza tsy natory mihitsy fa nijerijery andry teto foanako. Izany ve? Fa tena marary ilay tendako mikendaina tsaina alina iny ka. Mangana be mihitsy ary ioko. Sady misy dia tanana. Tena tsy tamana atsona ary tiavina. Andaontsika any aminareo ny mipetraka mandra-pahatonga ny dada sy neny ka. Ka mitovy ainga io na anina ny aty fa mifoasy teo indry dia atoko ny sakafo fa ho any an-tsenitsika. Hijery garibatisy fingotra tao odilolo fa tsy lahitra tsony miaina ohatran'ireny tamin'ny alina ireny. Tena marina mihitsy izany teny lazany. Aleo manao odilolo. Ka mifoaza amin'izay indry Eny ary Indray tia miandro. Inona indray izao nisy eo eto. Tena mivy ianao fa mahavita miaro sy tsy hatafiditra anazy ireo. Aza matahotra tsony fa mahavita miaro azy io. Tsy zakany izany fofony izany. Izany ary ny ianao fa manomboka. Misy rivotra mitsoka ny atokotany an'izany. Jery io fa misokatra moramora koa ilay varavarakely. Sady ny jiro manomboka mipipika. Aleo hiditra eo raha tafiditra Ary toa mandory fingotra sy garibaty. Dia sahanao very tiavina ny mampijaly azy sy mamadika ny voaditsika. Atakalinao ny fiantsa ve sa? Tsy natao hiaraka tsontsika ary natsaina. Avy ialao izay hianam-pilaminana. Izany indray fa mandehandeha any amin'ny lalan-tsara andry tiavina. Tena matahotra ka. Hiditra ao amin'ny varavarambe ao indray io. Aza matahotra ho afa tsy tafiditra tsony io alameno ny saina fa hitanao izy tsy tafiditra teo iny. Tiavina, aza mpijalina moa izahay tsy tsapanao ve fitiavako anao? Izany mitomany amin'ny lalan-tsara ao izany izy ry tiavina. Dia sahanao ve ry tiavina amina madika an'ilay voaditsika? Hoe na ny fasana aza tsy ampisaraka antsika. Vinoany moa ireo garibatisy fingotra ireo Aleo izay rovavy samoanao. Tsy afaka miaraka tsontsika nantsaina. Ndry efa maty. Dia tianao izany maheno an'izany tomaniko izany. Tianao ve maheno amin'ny tomano ohatr'izany? Tiavina, tiako anie ianao Aza mihetsika ndry ry fiantsa fa aleo jereko any amin'ny lalan-tsara any izao mampalahelo aminy maheno azy mitomany. Aza makany ianao ry tiavina ka. Aleo jereko mihitsy izy aky tambatambasiko fa malahelo azy izany tambatambasiko izy dia alefako mody any amin'ny any.
mangina kinan-tsaina malalako a dia vita ny lavelesa miaraka amin'ny fiantsa nefa io mihitsy ny anisan'ny nankahalatsika fontsika niaraka taloha efa talohaka izany fa aza mitomantsony andana mody any aminareo any fa tsy natao hiaraka tsonitsika tonga eto anilako ihany lahy e ao fa ody a dia hoentiko manaraka na any lahy antsika manohy an'ilay voadiny fanaovantsika e aza kendaina kia nantsaina maty a nantsaina kenda fonjeo a fiantsa tiavina fa maninona ianao kenda maty a tena leo fonjeko tiavina fa maty ao ay voaka tao ihany tiavina mifoaza moa e aza mbola ilozanao a efa maty akio zandry malala le anay ange voady efa vita e na ny fasana aza tsy aharesy anay zany ny atao hoe voady hatrany am-pasana raha tindry ho fantatra tiavina mifoaza moa e orerakeo ndry fa efa lasako ny malalako e malalako e natolotry ny RNA Antananarivo 95.2 MHz ao anao teo voady hatrany am-pasana Tantara Indray miaino nosoratany kirihitra na tsy toaka be novelon'ny Ramsetadanta voninahitra nomena Didiarasoany Menjanahary Iantsakely ary Daniel nandray feo miary ny kirakira sy nanatotosy sarobidy Stella